Olijanona eo amin'izay vaovao ny trangam-piarahamonina izay ihany isika lehilahy iray saika angalatra fiara sprintera no tratiaky ny polisy tetsy amin'ny digy akaiky ny sampanana Ambotrimanjaka androany vao maraimbe. Raha ny fantatra dia nambana amin'ny basy ny mpamily no sady nandrahoana fampitany filaminana ny tenany. Velo Gislain sy Mamira Samoely no mitatitra ny vaovao. Tratiaky ny polisy etsy amin'ny boribory tamin'ny fahaenina etsy Ambohimanarina androany ny olona iray nanafika saika angalatra fiara sprinter nikiova maraina be. Dia etsy amin'ny lalana dika akaiky ny fivarotana asa tanana malagasy moa nitranganyizao fanafihana izao. Raha ny fijoroana vaovolombelona nataon'ny mpamily ity fiara saika nisy nangalatra ity dia nilaza ho mpitandro filaminana ity olona nikasaka ny fiarany. Manazava ny zava mitranga ary ny mpamily. Antso polisy teo amin'ny lana teo, polisy nisy izay moa manao garda eo. De ireo raha nyteny zaho izy ny tompon'le tômôbila fa le nanafika anao izy a lasany any mibasika fa lasan'le ry zany tsy netrehtra hoe zaho anatin'le tômôbila. De raha vao mivoaka amin'izay ako tonga le dala de andeha hitsoaka de tonga moa de voatazotra lahany anatyo de le polisy teny azakitena aloha fa mbola tsy fantatra ny tena marina aminazy. De mibasy moa nasoko ty mibasinao a ahoana moa ny tokony azahoako mibasina zany fa de tena niady aloha tena nidivoka tena nitoeriko hatramin'ny faran'le ry zay no nazahoako mibasina zany. Izy zany milaza zandarima aloha izy manana karta mile hoe karta exa zandarima zany izy io. Zay zany teny miasa amin'ny eo ivato zany miaraka fanazavany. Tao ireny fakanambavany azy tetsy amin'ny komisariat tetsy Ambohimanarina moa dia nalefa avy hatrany tetsy amin'ny komisariat santrala tsara lalàna avy hatrany ilay olona tratra.